Manana ny ambarany manoloana ny fivoahan'ny vokatra vonjimaika tamin'ny fifidianana ny filoham-pirenena sy solombavambahoaka izay ihany koa moa ny CMDN. Miantso ny tokony handraisana am-pitoniana ny vokatra ny jeneraly Ranto Rabarisoa, lehiben'ity andrim-panjakana ity. Ankoatra an'io moa dia nilaza ny heviny mahakasika ny fanambarana izay navoakana andiana manamboninahitra sy manamboninahitra lefitra farany teo ihany koa izy. Fanazavana. Zay nefa efa nijoro hoe tsy miandany amin'ny atsy, tsy miandany amin'ny ary. Fa ny zavatra jerentsika amin'izay zany ny fandehany amin'ny ankapobeny, raha izao fandehany izao tsisy tokony antony tsy ahafahana mamoaka intsony voka-pifidianana amin'ny fomba ofisialy. Ary izay no andrasan'ny besinimaro, izay no andrasan'ny vahoaka malagasy ao anatin'ny filaminana. Ka mba entanina izany ny rehetra mba hiandry an'izay ary mba hanaiky ny voka-pifidianana izay mivoaka eo. Satria ity anie izany efa nekentsika rehetrarehetra, efa neken'ny vahoaka malagasy rehetrarehetra ny hisian'ny Vaomiera mahaleo tena, Cenit izany, mikarakara an'io fifidianana io, dia nesorina tamin'ny HCC mihitsy izany ilay famoahana ny vokatra ofisialy, natsangana ny CES araky ny voalaza ao anatin'ny tondrozotra hamoaka an'izay vokatra ofisialy izay. Tsisy nandany izay zavatra izay hatramin'izay ka hatramin'izao. Dia tokony tsisy zavatra ho lavina intsony izany, raha ny fahitako azy aloha dia tsisy zavatra ho lavina intsony fa alao mba hivoaka amin'izay ny vokatra dia alao tsika mba hiditra am-pilaminana ao anatin'ny Repoblika fahaefatra amin'izay mba hiverenan'ny fahaleovantena tanteraka ary mba hizotra amin'ny tokony ho izy amin'izay ny fiainan'ny vahoaka malagasy fa efa Ela loatra marina tokoa izay fotoana niainana ny tetezamita izay. Voateniteny indray tato ho ato ilay resaka miaramila. Io moa araka ny efa nolazaiko anie io e, rehefa tsy tafavoaka ny mpanao politika dia any amin'ny miaramila foana tadiavina hanao ny zavatra tsy vitan-dry zareo. Fa ataoko angamba fa tsy azon'izany intsony e, tsy azon'izany intsony ny miaramila fa miandry ao anatin'ny vahoaka ny miaramila e, ary miandry ny voka-pifidianana ohatran'ny rehetra rehetra ihany. Misy an'ilay communiqué navoaka sous office sy ny hoe miaramila mikononkonona, ahoana ny fahitanareo mpitantana ny tafika amin'izao? Ka ireny zavatra ireny anie dia hita mihitsy fa fihoaram-pefy e. Misy sazy amin'izany ve ireo manao? Ahoana izy aloha? Misy sazy ve izany ny manao? Raha tokony ho izy aloha tokony ho izay. Raha tsy nandalo, na raha tokony ho izy tokony mandalo any any ambaratonga-pahefana izy miera hanao hamoaka zavatra ohatran'ireny. Ahafantarako azy nefa toa tsy nandalo tao amin'izay izy fa tonga dia nanao an'ireny fotsiny. Tokony hisy sazy izany zavatra izany fa izay moa anjaran'ny zareo eo amin'ny commandement.